Dimy amby roapolo sy roanjato amin'ny fianakaviana dimy amby efapolo no nisitraka fitaovana fanadiovana rano avy amin'ny fitalavapatran-drano fanadiovana fidiovana eto Menabe. Etsika efa maliana ny filan'ny mponina no izy andro voalohany napetraka ny filoham-pirenena ny fijerevana ny maha-olona koa manatanteraka izany ny avy eo anivon'ny fitalavapatran-drano fanadiovana fidiovana eto Menabe. Izay tonga eto androany mamaly ny filana ity fotony indrindra mahita anyreto vahoaka izay miaina ao anatin'ny ity rano maloto itya dia misetsika ataony fitondram-panjakana izay soloina itena ny ministeran'ny rano fanadiovana sy fidiovana sy ny fitaliavaparitsy ny mponina ary ny firaisankina eo ihany koa ny solotena ity fotony. Izany hoe izao hetsika izao a dia natao hahafahana mamaly ilay andry voalohany ny filoham-pirenena le maha-olona ilay kapitaly humain satria mahita izahay a rehefa nidina tety ny ministra rotonta mahakasika an'izao rano be iainany vahoaka ny loto atao anatin'ity andranovory fokotany sans fil itya dia rariny tokoa raha ohatsa ka mitondra nyreto fitaovana ireto izahay a ampiasain'ireo vahoaka ireo a ao ny sio a ao ny siro anadiovana ny rano a ao ihany koa ny water maker izay tsara indrindra zany fitaovana izany a ho antsika indrindra faritsa Menabe a ny misitsaka an'izany fitaovana fanadiovana rano izany a eo ihany koa ny savony satria mila midio isika atao anatin'ity loto be ity a. Efa mandeha amin'izao ny fijerevana vahaolana maharitra dia ny anaovana tatatra moan'ireo rano miandrona avy voatanàna mila homanda vataona ka nampitaraina ny mponina ho andranovory sans fil nandritra ny fandalohan'ny ministran-drano fanadiovana fidiovana. Hitantaratra amin'izao ny fiara-miasa eo amin'ny fitalavaparitran-drano fanadiovana fidiovana sy ny fitalavaparitra mponina sy ny firaisankina eto Menabe izay niarana nolotra ireto fitaovana ireto ny herinandro teo. Tao anatin'ny roa andro no nanatanterana ny hetsika ara-panatanjahantena andehan'ny voalohany no karakarainy fikambanana levé de Orondava nampitondraina ny lohateny soananay LDM nasongadina tamin'izany ny taranja siklisma ho an'ny vehivavy sy ny lehilahy ny semi-marathon ho an'ny vehivavy ary ny course cyclopousse. Raha ny tanjona kenjena ao anatin'izao hetsika izay ataontsika androan'izao dia anisany famolavolana sy fanabiazana ny tanora eto amin'ny distrikty ny Morondava ato amin'ny faritsy ny Menabe mba ho tia ny fanatanjahantena ary mba hiaro ary mba hialana izy ireo amin'ny fisotroana sy fidorohana ny zavatra mahatomelina fifitsinjovana ny fahasalamana satria ny vatana tomady no misy ny saina matsilo koa mahatsapa tena zahay tanora mitsanga manao izay voaramy tagnanay ary izay agnisan'ny tanjona amin'izao fagnetseketseha nataonay androany izao manjay anjara amin'ny fampandosoana izahay tanora mijoro izahay tanora amin'izay ezaka kely izay azonay raisy ho an'ny tany sy ny firenena ho an'tiky kominy raha antsika manana ity ho an'tiky faritsa Menabe izay misy antsika ity mariko fa ny fampandosoana tompoko dia miainga avy any amin'ny tsirairay miainga amin'ny isam-batan'olona izany fampandosoana izany ka hoy izao hoe avy amin'ny alalan'izany mihitsy roa isany nanosika anay tanora zay nanao an'izao fetseketsehina izao agnisan'ny fampandosoana an'ny toiky kominy misy antsika ty sy faritsa Menabe ty sy ny taranja zay atletisma sy ny siklisma. Nozaraina maro-pankasitrahana sy medaly ireo nivoaka mpandresy tamin'ny fifaninanana nanoana izao hetsika izao ny Orange Madagascar ny Fondation Tsipakay ny AFF Menabe ary ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena teo aloha
Hadza André Resamp. Nava event si fadri palimana tom districten maab tewalu, tapadu, fakana kern, ala tchumbno enisananj, niena nat ni teb teb jopun. Misota mon colonel fazahaifa na unu faela, tumangi, patra tumangua. Tia vaza pata monu fuko fande jubonzabe, satia mizal mare, amni fidali amni dahalu. Ari, si isi, sang sangi, gabza. Eva fade, fade terra na tua pessoa. Fade terra, diz o. Fade terra. Mara nem durou, vou virar no mato. Mara durou, mala herom de. Ombro na serão, aí vai me subquimião. Ai, sou maneira da coloneira e tá na rua. Qual o problema, Jesus? Tem tempo com o salário. Ah, você não está com o barba na Itália do Anás. Que família exata não tem? Graças a Deus, mano, sabe? E o coronel, não deu o pau. Também era o coronel, sim, não era o. Sim, você nem sei se é lá. Não se que vai para a pata, não. Para lá, se que é só. E você está falando, fez falando, era o pau. Era o estrutura de tranco? Sim. Você está secando, não? Você está secando o coronel, já está secando, não? Ny ataovy ondrotompolevan'ny zandarimarim-pirenena eto Menabe iray manontolo no anaovana izany raha ny fanazavana efa hitana fahombiazana ary niena ny tany tsy fandriam-pahalemana raha ho any ato amin'ny faritra Menabe ny jerena. Misokatra amin'ny endrika vaovao indray ny tsiky bote sy ny botikitsika eto Tanambao eto amin'ny bonne soupe teo aloha. Natambatra toerana iray ny tsiky bote sy ny botikitsika samy azo tsy dina eto Tanambao avokoa efa tsy misy intsony ny anexe tsiky bote ao betela voalohany aloha dia ny fifindrantsiky bote anexe tsiky bote atia Tanambao ny zanana fidra ty misy natambatra mba hamoana zavatra ngeza sy tsara ary manaraka ny fenitra tokony ho izy efa tsy eny amin'ny anexe tsiky bote tsony zahay zao fa natambatra tia Tanambao atian'ny bonne soupe mba tsy hampifidivilentsika client sy asahirasanantsika client dia niesaka zahay nitaky ny filarota betabesika client monangataka hoe aleo atambatra le izy mba tsy hosahirana lalo mitadiny tenako a dia natambatra tia Tanambao ny tsiky bote anexa sy ny tsiky bote fohibe faharoa manaraka an'izay a tsy fisovinantsika koa fa vaovao any Chine ny tenako a naka zava-baovao ho atsika rehetra mpanjifa ny tsiky bote dia maro zava-baovao hoentiko anareo na ao amin'ny botika na atao amin'ny coiffure toy ny lamode mbevavy na kiraro na poketra na kapakapa akanjo robe betabe ny alivage no entiko anareo ao amin'ny botika atao amin'ny coiffure koa dia maro ny zavatra na vaozona sy ny hatsaraina mba hiatsara kokoa ny tolotra homenanareo mpanjifa ny tsiky bote na eo amin'ny personnel zany a na eo amin'ny produit ampiasaina na eo amin'ny kalitaon'ny zavatra tao a na ny verni a na ny volo a betabe ny zavatra na vaoziko na tsaraiko mba hanomezako fahafahampo anareo mpanjifa ny tsiky bote tolotra homeko antsika amin'izao fête de mère zao ho atsika rehetra client efa fidèle sy ny client mbola vao hijery sy sakatra ny asany ato amin'ny tsiky bote a dia maro ny fihenam-bidy izay homeko anareo ka manasa anareo ho tonga ohatr'izany koa ny ao amin'ny botika betabe ny arivage ao sady amin'ilay qualité tena vrai qualité sy qualité tsara miavaka tsy de be mpanana nefa amin'ny vidiny tena mirary dia mirary tokoa maro ny maro tokoa ny zava-baovao anareo sy ny vernis zao dia betabe ny vernis permanent couleur zay vaovao no entiko avy any Chine ho atsika rehetra mpanjifa ny tsiky bote maro koa ny volo sy ny presy karazana rehetrarehetra afaka anomezana fahafaham-po anareo sy izay hetra efa fantatrareo atao amin'ny tsiky bote manaraka izany koa ny crème visage efa nahatonga vaovao ndray tsika dia manasa anareo tonga tsy ho ary voatanisako eto ny zavatra afaka hanomena sy hanomezana fahafaham-po anareo fa manasa anareo hitsidika raha ohatra ny afaritra anareo dia afaka mandefa mesazy miafina ao amin'ny Daniela Marson
zay ny compte Facebook ny Tsiky Beauté na miantso laratarobie 034 02 338 58 na 033 01 337 58 afaka maka rendez-vous nareo an na Pâques mariage na Pâques fiançailles tsy misalasala fa vonanome fafaponareo zahay ekipa ny Tsiky Beauté rehetrarehetra ninoninona moderina randrana tianareo moderina price tianareo a afaka mentinareo ty aminay a tsy fivoina aminareo koa ny famanadiana volo gasy hotisasy na ho perruka mbola tsy manome disona tena ananareo ary miezaka hiatrany hatrany zahay manome mikanto sy nome vaovao anareo ka dia matoky ny fahatongavanareo rehetrarehetra nanatanteraka fifampiarabana noho ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo ny fikambanany taranaka sarambe avy amin'ny fokovezo ny sabotsy roapolo aprily efatra amby roapolo sy roa arivo teo nahitana solontena avokoa ny avy any ivelany na avy amin'ny faritra hafa hiparitahany taranaka sarambe ankoatra ny ato atsimo andrefana isan'ny tanjona ijoroan'ny fikambanana ny hisian'ny firaisankinany taranaka sarambe rehetra hoy ny filohan'ny fikambanana ny tanjona anay moa ato amin'ny fikambanana taraka sarambe a de misy tanjona anakitelo voalohany firaisankina fahatelo ny fangatiavana ary ny fahefatsy ny fihavanana fanamafisanareo zavatra anakitelo reo a noho masoanay ato amin'ny fikambanana sarambe efa miroborobo tanteraka ny fikambanana sarambe amin'izao fotoana raha oharina tamin'ny rotana lasa hoe ny filoamboninahitra nisaotra n'ireo rehetra namaly ny antso tamin'n'ity lanonana ity ny filoamboninahitra filongoa firaisankina ka hoy ao antsika misaotra antsika iaby ola na manamin'ny azy na tongavantsikely voro sahala am'izao ka mbolondray fandranahany ny tanantsika iaby ezao manatrizay matrizay nangotrokotroka ny fety samy nandeha avokoa ny rehetra terahina ny farany herinandro lasa teo tao amin'ny efitrano malalaky ny fabiola ao morondrika ny fampiarabana tratry ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo teo misampikambana ao amin'ny fikambanana mtv na miraiky tv izo nisy ny famonoana omby onofokena mitam-piavanana nandritra izany faly tena raha voatratrany taona manaraka ary koa zahay zany dia mankalaza koa zahay ny fifankatiavana ny vezo indrindraindrindra ny ireo hazomanga ary sora manokana ireo hazomanga zay maro be izy eto zay tonga manotsona ary ao anatiny koa zao fikambanana izao tanjon'ny fikambanana ny fampivondronana trany ny taranaka vezo sy ny fiarovana azy ireo amin'ny asa fivelomany ny tanjona ny fikambananay dia tsotra satria arovana ny vezo mba tsisy zay hanaelongely azy indrindrandrindra eny amin'ny fandronona eny anjanomasina faharoany koa apraisana ny vezo koa izy io sve araka ny anarana hoe miraiky ty vezo dia arovana io vezo reo mba
iray mba hivondrona ary hitantaratra amin'izao fa tsy misaraka ny veso mba miray. Misedra olana ireo mpamokatra sy mpitatitra itoliara amin'ny famoahana ny vokatra noho ny aratsihan'ny lalana. Ity lalana famoahana sira ao Ambohijaobo ity izao dia tsy afaka andehanana mihitsy rehefa avy ny orana ary matetika tsy tafavoaka amin'ny fotaka ireo fiara mpitatitra. Efa manomboka amin'izao ny fanaovana rarivato ity lalana mampijaly ny mponina ao Ambohijaobo ity. Etsy anilany, sahirana ny mponina eto Toliara amin'ny fifamovizana noho ireo fiara lehibe mpitatitra entana avena amin'ny seranantsambo izay lasa mamakivaky ny tanàna. Anampibetsaka amin'ny fialana amin'ireo fitohanana sy lozanteraka izay ny fanamboarana ny lalana natao eny amin'ny digna kembe izay natao ivoan'ireo fiarampitatitra avena amin'ny seranantsambo ka azo avy hatrany ny lalam-pirenena fahafito. Zahay mitsidika zao dia tena afa-po kokoa amin'ny asa fanamboarana ny digy ary tsy vidin'ny digy ihany izy ity fa tena sady digue de protection no hisy lala vitatara na goudron avy eto départ baka amin'ny Poro Toliara ka hatsany amin'ny Renisety izay mahazo any amin'ny aéroport. Digue magnavotra ny vahoakan'ny Toliara toy izay koa ny pavé izay efa manomboka koa manomboka baka amin'ny vavahadin'ny Stara miatsinanana mahazo an'igny lala mandeha Manda igny. Ao koa ny avy eo amin'ny radio say Ambohijaobo mahazo ny Volamasoa mandalo amin'ny Korasely ary mivoaka amin'ny goudron izay namboarintsika koa mahazo an'igny Ambohijaobo mandeha aketsaka igny. Totosany 14 aprily 2020 teo ny fanamasinana ho eveka any monseigneur Razafineriana Jean Désiré izay mpiandriondry vaovao ny diocesin'ny Morombe. Tafapetraka eo amin'ny fiketrahana maha eveka ny diocesin'ny Morombe azy araka izany ny tenany nanomboka ny 14 aprily 2020. Raha iso ny teny manambara fampiandriondry ianao ary tsinjovy ny andrenyondry manontolo nanandreny fanahy masina anao ho eveka hitondra neglize masina Andriamanitra. Nasehona andritra ny sorona masina teto ilay taratasy avy amin'ny Pape François izay manindry azy ho eveka eto amin'ny diocesin'ny Morombe. Mitondra ny ho avy ny faritra misy azy ny eglizin'ny Morombe hoy ny nonce apostolique monseigneur Thomas Grisa. L'église qui est à Morombe porte en soi l'avenir de cette terre et montre à chaque citoyen le chemin vers l'avenir. L'Église est vivante parce que le Christ est vivant, parce qu'il est vraiment ressuscité. Je confie chacun de vous, ainsi que votre ministère quotidien, à la puissance de sa présence et de sa grâce. Guidés par votre nouvel évêque, soyez témoins courageux et joyeux de la résurrection du Christ. Michel Chabébat. Sorona mitafitafy no natolotry ny eveka vaovao an'ireo rehetra izay ny fanometanana sy ny farimona na natontosa izao fotoana manatantara ao amin'ny diocesin'ny Morombe izao. Ianareo mpanao soa rehetra eto amin'ity diocese ity
misaotra amin'ny ezaka nataonareo mba hatotosa izao fanamasina izao araka ny tokony izy. Tanterahina teto amin'ny PP tanambomananjary androany ny fankalazana ny andro ny maneran-tany ho an'ny mpamelona izay tao anatiny tetikasa miahy tanterahin'ny ONG miarintso sy ny tetikasa Save the Children vantsena vondrona eropeana vola fametrahana tontolo maintso anivon'ny sekoly fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana ary fanarenana ireo sekoly simba no tanjon'ny tetikasa. Ny fidiana ny PP Masindrano sy ny PP Tanambao natao anatin'ny tetikasa miahy voalohany indrindra aloha no ny faharavana izay misy tao ireny ny fandalovany rivotoza roa mifanesy tamin'ny taona lasa, dia hita fa potika tena simba ny sehatry ny fampianarana, dia izay lafinjavatra iray izay no anisan'ny masotsirana ny fidianana ny EPP Tanambao sy EPP Masindrano. Manao antso an'ireo mpiara-mombona antoka hafa hiasa aty amin'ny faritra Vatovavy ny talemparitry ny fanabeazana ato amin'ny faritra Vatovavy. Fa asarana manamarika zany fa raha ato anatin'ny faritra Vatovavy a dia tokony hisokatra ary manao antso avo zany a amin'ny mpiara-mombona antoka hafa mba ahiditra aty amin'ny faritra Vatovavy. Sisa zany moa zany fa distrika anankitelo: Fanadina, Nosy Varika ary Mananjary. Kominina efatra ato amin'ny faritra Vatovavy no nanatanterana ny fankalazana androany: Mananjary, Andara, Anosy Pari ary Antonabe. Ny 7 febroary teo no nanomboka ny fatapahanjiry teto Mananjary ary mbola mitohy izany hatramin'izao. Ny famatsiana soloka tsy ara-dalàna sy fahasimban'ny milina iray mpamokatra herinaratra amin'ny toby famokarana herinaratra eto Mananjary no antony. Misy araka izany ny ora fatapahanjiro araka ny fandaminana. Misy dia mpanana teknika izay amin'izao ora iresahantsika izao, dia misy groupe iray ao izany a tena tsy afaka miodina intsony fa mbola eo an-dala mpiandrasana ny piesy a avy any Antananarivo izany a ny centrale, ny atsy amin'ny centrale izany. Ka noho izany a dia mety izy a ny delestage teknika. Efa misy ny fikaroana vaholana saingy tsy mbola voafetra ny fotoana iverena ny famatsiana herinaratra amin'ny laony raha ny fanazavana hatrany. Ny 20 hatramin'ny 20 may izao no anatanterana ny adina ara-panatanjahantena BBC eto Mananjary ary ny 3 hatramin'ny 7 jona kosa ho an'ny bakalorea. Ho fanomanana ny kianja hanatanterana ny adina dia nanatanteraka fanadiovana faobe ny tato anatin'ny kianja rabe Marcel Tanambao Mananjary ireo mpianatra kilasy fahatelo sy kilasy famaranana no tariny draina Vatovavy niaraka tamin'ireo mpampianatra ara-panatanjahantena teto Mananjary. Antony nanatanterana ity fanadiovana ity mba hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny kianja hanatanterana ny adina. Tsara zany manamarika fa tsika zany a ny toara zany amin'izao a mpianatra anaraikitra sekotamosymasy teknisiana sy ny mpampianatra taranaky besy Mananjary zany fotoana zany a ireo zany tena zany tena zany adina tena ny BBC sytak. Nandray anjara mavitrika tamin'ity fanadiovana ity ireo mpianatra. Fiaramanana ihany moa zany a dia nanajoan'ny stadi a mba amboarana jim dia niara-nentana agnabo zany mpianatra rehetra tamin'ny Mananjary teto nano fanadiovana teto. Nanomboka androany ny BPC Blanc teto Mananjary. Notohizana tamin'ny alalan'ny fizarana ireo vilany ho an'ireo kominina ivelan'ny Mananjary indray ny hetsika asa sosialy tanterahin'ny solombavam-bahoaka voafidy tato amin'ny distrika ny Mananjary andrianandrasana Norbert ny herinandro lasa teo. Vilany lehibe Enpol iray sy Kokoto 40 iray ny ampy sotrobe roa no nozaraina tamin'izany. Zahavana izao
Amafisany ady atao amin'ny kolokolo sy ny herisetra miatra amin'ireo ankizy sy ny vehivavy ary fitarorana ny filaminana ataon'ny polisim-pirenena eto Toamasina manomboka izao isian'ny filaminana amin'izao ankatoky ny fifitarana izao no antony napita amin'izy ireo ny politika ny fitondram-panjakana makasika ny lafy ny fandriam-pahalemana dia ny vinan'andriamatoa filoham-pirenena zany a izay miompana amin'ny ady amin'ny herisetra isan-karazany a ady amin'ny asan-jiolahy ary indrindra amin'ny ady amin'ny kolokoly izay indrindra no napitaina tamin'ny polisim-piaramiasa tatia misy toromarika maromaro napetraka amin'zareo a mba anatanterahana an'izay a vinan'andriamatoa filoham-pirenena izay ny voalohany amin'izany a dia ny ananana fomba fiasa madio a ao anatin'ny toetsaina madio sy fahitsiana ary ao anatin'ny fanarahan-dalàna tanteraka ny mba hatratrarana ny mahamatianina amin'ny asan'ny polisim-pirenena ny faharoa dia ny fanamafizana ny fidinana ifotiny a mba ahafahana miaino ny fahasairana amin'ny vahoaka amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana sy indrindraindrindra mitondra ny vaaolana makasika an'izany a eo amin'ny anjaran-draikitra sy toerana misy azy ireo a tsirairay ny farany a dia ny fanatanterahana ny vina fahatelo dia ny fanatsarana ny fitantanan-draharaham-panjakana indrindraindrindra ny ady amin'ny kolokoly a dia toromarika nonomena ny polisim-pirenena dia ny ady amin'izany kolokolo zany a ary indrindra ny fandavana an'izany a kolokolo zany nanatanteraka fiainana mivantana tamin'ireo polisy isan-tsokajiny teto amin'ny masova 501 eto Toamasina ny minisitry ny filaminam-bahoaka ny Herinandro Lasateo nosoloana vaovao ny lonaka ny telotroko ny foko antesaka hitana ny azafy mananga sy zafy mavaly ary rabe ava avy any vangan-drano izay moana sy mipetraka eto Toamasina hipetana hiabanoreo no voatendry hitantana ny fikambanana manomboka izao nafindra eny amin'ny lalatapaka tanàm-baovelery ny foibe ny fikambanana araka ny tapaka nanitra ny fivoriana no tanterahana ny omaly 24/04/2020 dia magnambara aminareo vahoaka ny Toamasina tsy vakivolo magnambara aminareo zanaka simasongana manerany nosy indrindraindrindra fa ireo monina eto Toamasina fa manomboka amin'izao andro iresahana izao moa zany dia ato amin'ny gaony mahela aty amin'ny lalatapaka ny siège-n'ny grand sud-est vaovao ary siège-n'ny telotroky izay tariny andriamatoa iabanore dio zakekeo io ny lonaky ny telotroky vaovao zany raha misy gnakoatsy ny io any koa dia mpisandoko agnaran'izay satria io gny nahazo sodrano avy amin'ny eranganay latatanàla tagny nakasitrahandreo nandefasanay taratasy io nandeha gny fanakalozagny taratasy ka tapakevo zany ny telotroky izay ao amin'ny zafy mananga rabeava zafy mahavaly dia nametraka an'io rangah io zany ka di misaotra betsaka asika zany isa tokony avy amin'ny mananjary fort dauphin farafangana sy ireo rehetrarehetra ny fanotrogna zany navagno an'tiky programme androany tiky ny tsy fanajany ny lonaka teo aloha ny fitsipika mife azy ireo no antony fanesorana araky ny baiko nomeny ampanjaka avy any vangaindrano izy nisy ny fepetra fidina natao antsoratra tsy azo dikaina ny fanaovana sonia tamin'izany nisy no azay ny lonaky ireo fepetra rehetra ireo nandray izany fandikandalana sy fialana tamin'ny fomban-drazana izany ny mpanjaka niverina teto Toamasina nananatra azy ary nandidy azy ho tonga any vangain-drano tsy vitany tsy tonga tany vangain-drano ihany izy fa nitohizany ihany ny zavatra nandrarahan'ny mpanjaka azy tsy hoatao noho izany dia nanome sazy sy nahatina tamin'ny asany mahalonaka azy andriamatondro rango mandra-paha handoavany io sazy anatin'ny fotoana voafetra tsy navoaefa sazy dia ny fanesorana azy teo amin'ny toerany
ni fanapahakevitra no raisina nampivantarina ny omaly alahady 24 aprily teto tanambao verery ny lonaky vaovao ny foko antesaka eto Masina ny sahotaka reponina tao atapitirany sonarany vongo androany ny salika romotra nanaikitra ireo olona izay hitany teny amin'ny lalana olona misa dimy no fantatra fa voakaikitry ny alika romotra io ka ankizy kely no tena maro voaterina ampidirina teny amin'ny hôpitaly tao sorany vongo ireo olona voakaikitra ireo nanao azalambo ireo alika izay hitany renireny teny an-dalana ireo fokon'olona androany ka namony ireo alika izay hitan'izy ireo nanambara kosa nefa ireo ray aman-dreniny ireo ankizy izay voakaikitra ny alika ireo fa tsy mbola alika izay nanaikitra ny zanak'izy ireo no maty ireo fa alika hafa tamy dimy mandraigna teo zaza ty ndeh pipi mivoaka tragno izy andeha pipi de avy zany kiva io avy tao kiva i avy avy tao tonga de niaparaka tamin'zaza de azony vavany ndraiky amin'ny tadinyty de natsipy mitary zaza natsipy mitatokotany de maro olo ny afatrafatra kofinaregny olo izy milefa de zaza ty efa naratra zay zany tsy neritreritra hoe hazo ny tena raha zaza ty de misy zanaka nabaviko ny baty zaza ty ny baty zaza ny zahanany tonga de efa raby io mivoaka avy amin'ny tadininy ndraiky vavany de karakarahan'zegny le araha de zay mofite zegny a andeha amony kiva aby ma kiva le mandehandeha magnera ny tanàna nataonay zegny le iaraha io niany nandeha namonimony kiva hatramina fanjakana niaraka taminay namony kiva de zay zegny izy navoany zaza ty izy ndraiky ozareo hoe fa izy le maty fa kiva zegny le maty kanefa raha kiva hitanay mandeha keo kiva zegny maveny tsy mitovy am'le kiva maty le maty takeo kiva zany zany mandiniky mbola tsy maty kiva zegny mbola mandehandeha akagny nanomboko tamy dimy mandrainy teo jusque tamin'ny folo zay nanandeha za kiva zay mitotro aminay de vononay tia nalahelo za tamy zafiko zafiko naratra be izy ake hitanao io maratra be takatry kiva io misy olo mivolagna hoe tsy kiva le izy fa zalo tamin'ny lahalonomoaly misy kiva miteraka zay minaky eo de kiva io nanotorahany kiva io teto tamin'ny tendany de natrikiny ambany fa tsy afaka mihitsiky nefa kiva zegny mbo mavety kiva zegny ake kiva zegny efa marary koa akany tsy misy vaksiny manokana atao amin'ireo olona voakaikitry ny biby toy ny alika ao sorany vongo ankehitriny ka voaterina nafatra avy any sainte marie ireo tompona andraikitra ny fahasalamana any an-toerany ka rahapetro atalata vao atao vaksiny ireo olona voakaikitry ny alika ireo raha ny vaovao azo avy any an-toerana androany olana amin'ny famokarana vary ny tsy fampiny ny toadrano ho an'ny kommune ambanivohitra Ambohimasina distrika Rivonomamo ivany olana amin'izao fotoana izao noho ny fahavitany ny toadrano raha 20 hektara ny voatondraka teo aloha ny akatra ho 80 hektara zany afaka ihany koa ny fasairanany mponina amin'ny famoambokatra indrindra ho an'ny ilany andrefan'ny kommune ambanivohitra Ambohimasina noho ny fahavitany ny tetezana eto Soavinarivo vita ihany koa ny tsena mazaka mpivarotra anjatony ivarotana ny vokatry ny tantsaha tafiditra ao anatin'ny laharam-pahamena ihany koa ny fikarakarana ny karatany amin'ny nanotarana sy nanampiana fitaovana ny birao ifoti ny fananantany na ny pif ny paikady raha mipetraka tokoa amintsika zany a de nyresaka ny hoe ny tompona andraikitra voalohany afampandrosoana ao amin'ny kommune ny eny fotiny a de miainga avy eny fotiny zany hoe ao be ny tanàna ao nareo vahoaka ao nareo fokon'olona vitanareo nytetezana ezaka ny ampidobontsika ny vokatra satria ny fahalevoaterana sakafo a isan'ny tanjona napetraky ny fanjakana tary andremoto andro rajoel mitaky ezaka ho fampitokoana ny vokatra ny fahavitany ny fotodrafitrasa toy izao ho kosany loholony madagasikara rahabetsaroana sylvain raha nidina taty an-toerana fitanany ity a de tanàna mamokatra de faavy daholo zany fotodrafitrasa rehetrarehetra tokony hamokatra misy sivy folo isandrato mahery ny malagasy eto madagasikara mamokatra ka raha nirindra tsara ny asanareo eto
araka tenenin'ny président Rajoelina hoe miasana amin'izay toerana misy anareo apetipety amin'ny fiainanareo dia aproborobo fianakavianareo dia sonitra ny firenena. Mva ny olona ny fivezivezena ho imponina hifantoka amin'ny famokarana amin'izay izy ireo. Tampitry ny fahavitany zao tetezana be atao zao aloha dia tena fahoriana zato isan-jato mihitsy mahazo mponina mpamboly a raha fa tondraka ny rano mandritry ny andro fahavaratra, ary amin'izao fahavitany zao izy aloha dia raha jerena amin'ny ara-panahy dia ohatra ny hoe misokatra vavadiny lanitra ny fahavitanyny tetezana. Notanterahana ny alatsinain'ny 15 avril teo ny fitokananireo fotodrafitrasa efatra vita teto amin'ny kommunina ambanivohitra Amboimasina distrika arivony mamo. Isan'ny nanatrika izany ny solitena maharitry ny PNUD eto Madagasikara mpanohana ny tetikasa. Tsara ny vokabary na eo aza ny olana vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro atao amin'ny distrika ny Merina Rivo. Olana ho an'ny tantsahatra ny famoham-bokatra noho ny faratsian'ny lalana. Ho famahana io olana io ary nisy ny asa fanamboaran-dalana nataon'ny mponina teto amin'ny fokontany Morarano-kely kommunina ambanivohitra Merina Rivo faharoa. Apahany amin'ny lalantany mirefy 7 kilometatra mampitoy ny fokontany Morarano-kely eo amory lalam-pirenena voalohany miazo any ambodintany mena samy ao amin'ny kommunina Merina Rivo faharoa no natao tamin'izany. Dia hita maso fa dia tena mirahina ny vahoaka mandray tanana ny fampandrosoana aty fotony aty amin'ny fokontany miainga avy aty fotony miainga avy aty amin'ny fokontany ny fampandrosoana. Izareo no mahalala ny tsara sy ny metimety amin'ny fokontany na amin'ny lafiny fandriam-pahalemana zany na amin'ny lafiny fampandrosoana zany ny lafiny fanabeazana zany ary lafiny sosialim-bahoaka zany ary iny dia zany hitaritana ny vahoakany ahafahany mitondra ny anjara-birikiny amin'izay tetikasan'izay. Dia ny fanjakana moa zany amin'ny fanjakana fibianazy dia miezaka hatrany manampy an'zareo anatin'ny izay lamilasa apetran'izay amin'ny alalan'ny izay fitaovana sy ampelatanana izay. Ity lalany ity no tena lalam-pirenena voalohany tany am-piandohana tany alohatany nanitsy ny voaka tany amin'ny distrika ny Soavinandriana fa taty aoriana vo nisy ny lalambe mandalo aty amin'ny renivohitry Merina Rivo iny. Tompanavaozana ho an'ny fiangonana FGKM ity taona 2020 sy 2020 ity. Anisany nahavitany fifidianana fanavaozana ireo diakona sy loholona ny teto amin'ny FGKM Merina Rivo finoana ny 28 janoary ary efa nahavita fiofanana hiatrehana ny asa mandritra ny 4 taona manaraka ireo voafidy tamin'izany. Efa vita ihany koa ny fifidianana nanavaozana ireo birao isaky ny sampana sy sampanasa. Koa amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary fanamasina dia manoritra sy mametraka anareo ho amin'ny fanompoana fidiana ny fiangonana anareo zahay ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tomponitsika amen. Notanterahana ny alahady 20 aprily ny fanokanana sy fandraisan-tanana ireo diakona miisa zato eto amin'ny fitandremana FGKM Merina Rivo finoana. Nisy ihany koa ny fandraisan-tanana sy fanokanana ireo olona sy ny fametrahana ireo birao vaovao isaky ny sampana sy sampanasa. Akoatra ny fanarahana an'ireo didy aman-dalàna dia hoezahana ny anatanterahana ny fifidianana solombavam-bahoaka ao anatin'ny mangarahara sy anjakan'ny fihavanana ato amin'ny distrika ny Merina Rivo faritra Itasy. Nanomboka tany amin'ny fametrahana ny atotataratasy filatsahakofidiana no efa nitandrona ny fitovinjon'ireo kandida ary no amafisiny izany nandritry ny atsapaka namoahana ny ho filaharana izy ireo ao anatin'ny bileta tokana. Dia efa nivonona ho amin'izany toetsainy izany a ny commission électorale distrika Merina Rivo tsy nisy tombontsiala ary nametrana ihany koa sopoavana malagasy adinombalahy amin'ny mpianakavy izy ity ny mandresy tsobina ny resy tsy afaraina ary dia hoy izay sini tamin'ireo kandidany hoe que le meilleur gagne.
Misa efatra ireo kandidat solombavam-bahoaka ato amin'ny distrika ny Merina Rivo. Nototsaina teto amin'ny efitrano malalaka ny commune ambonivohitra Merina Rivo androany alarobe 17 avrily ny atsapaka namoahana ny filaharana izy ireo ao anatin'ny bileta tokana. Itsika no karakarainy ny voamera-pifidianana ny distrika Merina Rivo. Notony ny voamera-pifidianana eo anivon'ny faritra Itasy sy ireo manam-pahefana isa-tokony ary ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena. Ankoatra ny fanabeazan'ireo voafonjy amin'ny asa famokarana eo anivon'ny camp pénal dia maro amin'izy ireo no velona amin'ny asa tanana arakaraka ny talenta sy ny fahaizany manokana ao anatin'ny toeram-panarenana an'ireo voafonja eto Ambatolozaka. Nandritry ny fanadidiana nazahoana alalana tamin'ny tompona andraikitra teto anivon'ny fonjabena Ambatolozaka no nahitana ireo karazana asa tanana ireto: maketina trano vita amin'ny baoritra sy taratasy, fiara kely kilalao ary peratra sy vangivangy vita amin'ny firaka. Ho an'ity mpanao vakana sy peratra ary vangivangy ity, voarara ny fampiasana vy eto amin'ny fonja koa ny vato sy ny firaka no fitaovana ampiasaina. Peratra branche le raha re de gourmety zay ihany ny afaka zavatra amboarina aminazy. Ny ray andro ihany defa mavita folo amin'ny vangivangy. Amin'ny peratra zany roa ihany vita anatin'ny ray andro. Arakaraka ny qualité ilainy, misy telo arivo dia misy efatra arivo dia misy dimy arivo, arakaraka ilay habeny zany. Resaka vy zany zany tsy miasa fa vato zany marotona eo, ireo vato tazanao zany dia lima tony. Fa anisan'ny asa tanana hita eto ihany koa ny fiara kely sy ny kubota kely izay kilalao vita amin'ny plastika. Charbon a de silikan de ny anaovana ihan'izy ireo a amidy ireo tômôbila reo a de ny fitianina charbon anaovana ianazy ohatra zao satria raha le fianakaviana avy any ivelany zany a fa tsy mahalaka tsony a manatitra aty satria fa ela loatra izay ny tato anatin'ny fontsy fa 17 taona ary misy manakomandy tsy eo zareo avy any ivelany a de mandefa silikanina izy avany. Raha ohatra hoe zany tsisy mikomanatra ilay avy any ivelany a de ato ihany zay a ny mividy ny silikanina anaovana io ohatra zao de samyzay ato ihany a ny mividy ny tômôbila. Le resaka loko zany a no ny problème be aminay ato satria raha mbate avita zavatra tsara ohatra an'izao zay a nefa amin'ny loko tsisy a de lasa vasoka ihany lay zavatra ataonay nefa raha ilay loko a mpamivoaka tsara ny zavatra atao. Ity iray mpianakaviana ity kosa nianatra tamin'ny sekoly teknika izy fahiny. Enina taona zay nijanonako tato amin'ny fonja teo amin'ny 16 avril teo no fiainy enina taona. Ary hoe talenta avy any ivelany a nianatra ihany atao amin'ny fianarana satria tamin'ny ekoly teknika no nianatra nanalabaka fa tsy afaka teto Ambatondrazaka. De tsapako fa azo ampiasaina eto amin'ny fonja zany a le fanaovana an'le tao zavatra toy ny hoe fanaovana trano kely sarisary satria very le fotoana ary le fotoana ilaina atao anatin'ny fonja de zay no natonga na nanitatra sady nanamavy kokoa lay traikefa zay efa nananako tamin'ny fahakeliko. Ny akora aloha sarotra ihany aminay voafonja ny ahitany akora satria ny sakafo hoanina ary mbola tadiavina fa namana zay manamanam-bola no afaka manome an'le akora zay olona liana amin'le izy ka manome an'le fitaovana le vola vidianana an'le materiel zany de ahafahana manao an'le izy a de mandray vita izy a arak'izay tokony fahatsarana ilay. Matetika aloha efa samy ato ihany de efa mahita marché nefa tsaratsara kokoa zany le any ivelany satria maka misy tombotombony kokoa zany ny any ivelany raha ohatra ka mahita marché maka any ivelany le mandina ohatrina hoe faramora ohatrina faran'ny lafo ny fanaovanao an'ireo zany. Teto aloha zao de eo amin'ny 150-125 eo zany ny vidiny fa tokony anohy mihitsy sady ampianatra an'ilay zanako a zany satria hitako le izy fa asa tanana azo iainana tokoa ao anatin'le
amin'ny fiainana andavanandro zany a le asatanana efa haiko. Tsy maintsy misy ny fipetrarana amin'ny fametrahana ireo kompanie ny tafika malagasy ho ny lehibe ny tamazoriny tafika malagasy ho an'ny bataillon d'infanterie Ambatonozaka izay manana fohibe mpibekoana ao andilaminy. Dia ho jerena manokana ny momba ny ampitomboana isa ao andreo toerana metrana ny kompanie. Momba ny fametrahana ny kompanie a efa misy ny mipetraka zao aty amin'ny bataillon infanterie Ambatonozaka. Raha tsy laza fa tsy ireo anaky telo fa mipetraka reo a dia raha mbola misy ny filana moa dia mbola eo ampanaovana ny fanadiadiana zay a ay zany tokony mbola metrahana na ny fametrahana nyity bataillon ity dia raha hitanareo dia any andilamena izy no mipetraka amin'izao a dia mbola hoetretina ihany koa angamba ny ametrahana ny kompania zay ny nanontanianao teo. Natao ananja ny fitsipifehezana ho azy ireo ny miaramila tsiraray koa efa entitra ny fanaramaso ny fitondratenan'izy ireo ny anivon'ny fiarahamonina hoetrany ity manamboninahitra ity. Ny fitsipifehezana no andry fototra izay mahamiaramila ny miaramila satria tsy miaramila raha tsy manaja ny fitsipifehezana io vao manomboka eo amiditra amin'ny hoe miaramila zazavao dia hampianarana zany ary miraikitra ho andohan'ny miaramila tsirairay any fananjanan'izay tsy mpivezana zay nefa moa io ny misy le hoe sanjoray loasa tsy loza zay mamarara ko dia efa misy ny sazy mifanandrify aminy ho an'izao tsy manaja ny tsy mpivezana zay. Ho an'ny piraitandrazana zay mahatsapa fa misy zavatra tsy mety a dia misy zavatra tsy mety ataon'ny miaramila dia misy lehibe isanambaratongany izay napetraka ay a ty amin'ny faritra tsasalamizao a dia afaka mitaraina amin'ireny lehibe ireny nareo a ho an'izay mahatsapa misy zavatra tsy de mety loatra ataony miaramila. Natao hiaro ny vahoaka sy ny fananana ny miaramila koa nandritry ny famindram-pibaikoana teo amin'ny commande ny bataillon d'infanterie d'Ambatonozaka no nanamafisana izay fanamby izay. Namby moa dia araky ny teny natao ny lehibe ny bataillon a commande ny bataillon teo a dia hanao zay trary farany tratriny heriny izy a araky ny tenaiko teo dia miaro nyvoaka sy ny fananany no antom-pisinay a dia hanao zay farany tratriny heriny eto amin'ny bataillon infanterie Ambatonozaka hampihena faran'izay haingana ary faran'izay betsaka ny tanjo fanipalemana atao amin'ny faritra aloatra mangoro. Niteraka disadisa teo anivon'ny mpino kristianina tamina fiangonana iray tao amin'ny fokontany morarano kommunina Amparitsokatra distrikna Ambatonozaka sy ny fianakaviana manana trano mifanila amin'ny fiangonana io ny refi ny tany ho an'ny andaniny roa. Voalaza fa nihitatra nazo ny faritry ny fiangonana ny famaritan'ireo fianakaviana iray ny tranony. Tsy vita ny fanantonana sy ny fampiresana fa vao maika niakatra raharaham-pitsarana izany. Nahazo rary ny fiangonana taorian'izay saingy mbola mitohy ny tsy fifanarahana koa niverina indray ny raharaham-pitsarana. Anany ao anatiny dia zao reraka amin'ny fiangonana mivezivezy mamonjy an'izany a tribunal zany nefa dia tany vidin'ny fiangonana tanya no manahirana azy ary bodon'ny olona dia nefa tsara ho fantatra fa ny kristianina atao anatin'ny fiangonana dia mpamboly sy mpanarato a zay mivelona amin'ny isan'androny a dia zany rehetrarehetra zany tompoko a no ilana vonjony hoe ahoana reny zavatra tena misy satria fananana efa fiangonana ankalazany faharoapolo amin'nyzato taona ny afaka fotoana vitsy a ary ihany koa nefa fananany fiangonana no mampijaly azy ka dia zany tompoko no ilana fifanampiana. Mampalahelo ny zavatra ohatran'izay fa davatra takelany fotsiny zany dia mba hoe ny amerena anjareo an'le tany a mba inamina n'le tokandrina mba hipetraka tsara eo amin'le tranona mbatokingona. Tsy nanaiky nitondra fanazavana tamin'ny mpanao gazety moa ireo fianakaviana ankilany tamin'ny fotoana nanaovany fanadidiana ifotiny tany antoerana. Niverina ny fahatoniana sy ny filaminana tao amin'ny kommune Ambakireny distrika ny tsara tanàna faritra Betsiboka taorian'ny fametrahana nataon'ny mpitondra sy ny mpitandro filaminana paikady amingorana ny asa ratsy sy ny fakanan-kerina nampiroro ny vahoaka tany Ambakireny. Natao isam-bolana ny fisafoana ireo kizo fierin'ny jiolahy izay efa fantatra avokoa koa niara-dia ny mpitandro filaminana sy ny piraidiana efanjatony izay nandeha antsitrapo avokoa. Efa nipetraka moa ny rafitry ny dina atao amin'ny faritra Betsiboka dia ao anatin'ny piraidiana izahay ao anatin'ny kommune Ambakireny.
dia ao anatin'izay a efa zatra efa nibeazina ny vahoaka amin'izay resaka dimy izay efa mafantatra ny statut mafantatra ny rehetrarehetra dia mandeha ary ny kommunina mbakireny ihany aloha zany zao reny mandeha reny zay misy vatany de lahy manodidididina ny roanjato mihoatra de tsy terena velively lay vatany de lahy fa tena hoe volontaire satria ny antony a mafy loatra ny mahazo ny vahoaka ty ambany rafinahitra ty. Misy edaholana ireo tatsampamboly no nofisinina tsanga sibedana ato amin'ny komina andilana toby manimba ny voly na antanety na tanimbary mantsy izany araka amin'ny fitarainan'ireo tatsaha maro ireo tanimbary no tsy afaka ambolena intsony izay tototra ho fasoko avy amin'ireo tevana manodidina maloto ihany koa ndrano fisotro vokatra izany nanomboka ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo no misy ny fiaraha-miasa ho fanairenana ny lakandrano hiarovana ireo tanimboly sy loha rano. Fanazanonana ny tevana dia tsy vita ao anatin'ny ray andro fa mandeha mian-dalana dia mizara raha anankiroa zany a ny fomba entina anatanterana an'izay voalohany a ireo grevilia zay efa nambolena ty toerana dia mihitatra tsikelikely manarona anyireny sahandrika reny satria ny tanjona dia ho rakotra reny miboridana reny nahatonga anay ny safidy an'ilay grevilia mankony dia izy io raha sanatria misy mandoro dia mainka miparitaka reny voan'ireny dia mihitatra sikelikely zany a dia ho sarina sikelikely a reny tevana reny trany fisaorana ho an'ny jibika fampandrosoana izay safidy manokana ny fokontanina andranokopaka hiasana ho an'ny fokon'olona eto andranokopaka dia irariana andry zareo zany a mba samy hosarotina amin'ny fikojakojana ny fotodrafitrasa satria ny manana tsy manaja sy ny tsy manana dia mitovy. Maro ireo komina mamokatra raha ny komina any amin'ny tapany atsimo distrika ny Moramanga anisan'izany ny komina ambanivohitra mandehalaza saingy olana ny aratsy ny lalana indrindra rehefa vanim-potoana fisiny orana amahana io olana io nisy ny asa tana maro no taterahan'ny komina sy ireo vatandehalahy tatian toerana naharitra roa andro ny asa fanamboaran-dalana natao tamin'ny lakamisy fahavalo ambin'ny folo ny volana avrily ny tenanay dia nanao ezaka tana maro tamin'ny fokontany ambomandroso ongabe manakambahiny ary vahoaka manodidina ny enjato nay ny tonga tamin'izany toerana iray faran'ny beponina ary mamokatra ary toerana mbola tsy vaky mihitsy zany ka rehefa nanentana ny vahoaka izay dia resy lahatra ny vahoaka dia tanteraka slavrary zany asa tanmanodidina ny dimy kilometra zany lalana vitanay zany ary zava-dehibe tamin'ny famoahana ny vokatra amin'izao fotoana zany dia efa azo netriretina moahana vokatra zany toerana raha tsy nisy teo aloha ka dia misaotra any fitondram-panjakany zay a nametraka fitokisana taminay na nomeny toromarika ny vahoaka ka nafahanay ninoho ny vahoaka tamin'izay asa tanamaro nombonana tamin'ary nitoizanay ihany koa ny asa tanamaro androany zay manodidina ny olona dimanjato tanoany ihany koa tamin'ny lalana mampitoe ny mandilaza mazina teo anelanelana kaibea ambata zay tena hita painoara maratra no nataonay ary resy lahatra ny vahoaka tamin'izany asa tanamaro zany. Misy ahenina ireo komina no mifamezivezy sy mampiasa ny lalana izay mbola vonjomaika ny asa fanamboarana natao miantso ny tompony andraikitra ny mponina mba efa nometanana amin'ny anamboarana ity lalana ity. Azo karatra avokoa ireo izay manana raharaha anivon'ny fitsarana ato amin'ny distrika ny Mandritsara ho fanatsarana ny asa araka ny politika ny ministeran'ny fitsarana no antony izao fanovana izao jifaina roa arivo ariary ny karatra fanarahan-draharaha eny anivon'ny fitsarana ity. Natao moa izany mba tsy hampijaly ireo manandraharaha amin'ny fitadiavana ny numéron'ny dossier n'izy ireo na ny laharandraharaha sy hahaizan'izy ireo ihany koa ny fotoana tokony hiverenany eny anivon'ny fitsarana sy ny birao tokony hidirany. Ny tanjona faharoa ihany koa dia mba hahatonga azy ireo ho saha ary andondomba ravarana hiona amin'ilay tompony andraikitra mivantana ary indrindra indrindra hiadivana amin'ireo mpijirika na rabatera eny anivon'ny fitsarana satria manomboka izao raha tsy ny olona manana io karne io dia tsy azo valiny mombamomba ny raharaha makasikasy ny olona iray ary mila mitondra karapanondry ihany koa
raha ohatra ka hoe sendra tsy afaka le olona dia tsy maintsy mitondra procuration na fanomezam-pahefana ara-dalàna mandalo any amin'ny commune. Isitraka izany karatra izany avokoa ireo izay manana raharaha eny anivon'ny fitsarana na amin'ny eloka bevava na amin'ny ady madio. Totosan'ny fanaovana kitsapaka ho an'ireo kandida misa fito mianada voasoratra anarana hifaninana amin'ny fividianana solombavam-bahoaka ato amin'ny distrika ny Mandritsara. Tao agnatin'ny mangarahara tanteraka no nanaovana izany rehetrarehetra izany. Raha tsy ivina dia misa fito mianada ny kandida izay handray anjara mihazakazaka ho fidiana amin'ny solombavam-bahoaka hoeny Tsimbazaza aty amin'ny distrika ny Mandritsara. Manomboka izao ka orehan'ny igny ankitsapaka igny dia mahazo laharana ireo kandida ka anjaran'ry zareo manomboka eto no mampafantatra izany amin'ireo mpiantsehatra indrindraindrindra ireo mpifidy izay tompoteny farany amin'ny fanatanterahana zany fifidianana izany. Nitarika ny fanaovana ny antsapaka ireo mpikambana anivon'ny CED any amin'ny distrika ny Mandritsara nahitana solotena avokoa ireo kandida andray anjara amin'ny fividianana solombavam-bahoaka ny 25 May ho avy izao. Tratry ny mpitandro ny filaminana anivon'ny polisy pirenena ireo mpamakitrano ao amin'ny kommunina ambonivohitry Mandritsara. Entana maro nangalarin'izy ireo ihany koa no sarona teny amin'izy ireo. Ny fahazahoana loharanom-baovao avy amin'ny olona tsara sitrapo no nahafana ny sambotra azy ireo. Ny fandehan'ny vakitrano zany olom-pifanirapodirindrana ihany rehefa tsy teo le tompon'ny trano dia mivakian'le bandy trano dia rehefa mivakiny tonga dia miviteny tanteraka mihitsy izy hitatsika io nataona andesiny aminazy ny trano io le enta mbola tsy tonga koa le tompon'ny trano tonga dia avy amin'izay zany izy mifindra trano raha roten'le zalahy io amin'ny andro mesiky fa tatia fara hazo amin'izay zany le renseignement io ma nandehanana tamin'ny zareo tany io miaraka amin'ny vadiny zareo fa misy hafa koa zany tragno hafa koa ny tragnon'olona vetiny vakindro dia nahitavana misy vola eo amin'ny telo tapitrisa 15 million FMG no notenena zareo hoe vola efa lany fa misy ny sasany koa zany tragno karazana koa zany ny vakindro misy ny tragno araiky mividindro dia misy mbola olo hafa koa zany ohatra ny barika sy ny tarindro mbola misy miaraka amin'ny tele. Natolotry ny fampanoavana izao raharaha izao taorian'ny fanadidinana ataon'ny mpitandro ny filaminana. Miantso hatrany ny olona tsara sitrapo hifanome vaovao mba hahafana manenjika ireo mpanao ratsy ny mpitandro ny filaminana. Fampiarabana tratry ny taom-baovao efatra amby roapolo folo arivo izao dia nisy ny fety natokana ho an'ireo mpianatra tao amin'ny sekoly isisy fa sy izy ah. Sekoly ambaratonga ambony tsy miankina mampiofana ireo tanora ho amin'ny mpampivelona sy mpitsabo mpanampy ary ireo ho amin'ny fanarahana ny ara-pizantany sy ny ara-barotra ihany koa. Nasehon'ireto tanora ireto ireo kolontsaina ara-bakodrazana avy any amin'ny faritra misy azy ireo tsirairay avy ito Madagasikara. Hisy ny fitrangatsanganana ho azy ireo ara-pizantany any Antsingirozy any. Conseil major niveau filière zany amin'ny aletsika ty zany dia gratuit zegny izy mandeha magnano visite Tsingirozy avec faminazy 4 personnes gratuit zay zavatra zay atolotro ho antsika isika niveau filière c'est major amin'izay fotoana zay dika zay ny fianarana ny zava-dehibe samiezaka miatra tsika jiaby mba azay major zay sasofamanao manana pienao manitrika mitsindrozy 4 personnes atsika mpianatra ny zia sasofa zay major de filière niveau mba azay sekoly zay. Tienaro sa tienaro.
Tontosa soa mantsara ny herinandro lasa teo ny fizarana finday andian'ny faharoa ho an'ireo lehibe nyfokontany rehetra atao anatin'ny distrikan'ny Sambava izay fanomezana avy eo anivon'ny faritra. Nanamafy ny governora faritra Sava fa ny fokontany no kitro ifaran'ny fampandrosoana ary vonona hatrany izy ireo amin'ny fiara-miasa. Tena anareo ny kitro, anareo ny fifaharan'ny faritry amin'izay asa fampandrosoana izay ka ny fifanomezantsika tolontanana no ampahantsika manatratra izay tanjo dientsika apetraka izay. Raha nafiteto ny tenako nivolana teto tampilasy teto hoe anamia sy maza tolasana isaka komina ary efa maro ny sitraka efa vitsivitsy mitavela ka nandiniky za nampo manjary magnasoatapany za ka ny komina mahazo ny fokotanytsy azo ka zay vinaveko tompilasy tompovavy nagnamenareo telefony sy ny lefitrinareo mba tsy magnasoatapany ny tenako sy ny ekipa miaraka aminaka mba ho entitsika hiasa ho entitsika hanamoramora ny elagnelagna misy amitsika. Zava-dehibe izao ezaka izao satria manamora ny fifandraisana sy ny fampitam-baovao ara-potoana ary anamora ihany koa ny fiara-miasa sy ny fahazahoana ny tamin'karaman'izy ireo. Velom-pisaorana araka izany ireto lehibe ny fokontany ireto ny amin'izao ezaka lehibe ataon'ny fitondram-panjakana izao izay tariny dia matoa governora ny faritra Sava. Dia hitanefa nisy fiantraikany tsara amin'ny parika any foto izay ny fizarana satria malaky le communication zay ny tonga vetivety satria misy avy lavitry loatra zay vavanivolo de rafina telefony vitanay zay ny mampita mivantana ary malaky amin'zareo manam-pahefana aty ambony ny zavatra hita any ambanivolo ary tena misaotra ny fitondram-panjakana misy amin'izy eo io fa tena mijery zay ambanivolo indrindra zay sefidepoka.